Tompokolahy sy tompokovavy, amin'ny agnaran'ny Antonzily Cinéma, seha-pamokarana sarimihetsiky eto Maroantsetra, izay mbola an-dalana amin'izao fotoana izao, amin'ny agnaran'ny tegnako Tsilavomanagna eto Maroantsetra, itondrasagna fiarahabagna ho antsika magnaraka ity horonantsary ity. Voalohany dia mankasitrka Andriamanitry, misaotra Andriamanitry ary midera Azy amin'ny fitiavany lehibe izay tsy hay lazaina ka nagnamezany tombon'andro antsika sy fahasalamana natratraragna zao taom-baovao 2017 zao. Mankasitraka ihany koa atsika namagna, sakaiza, na lalahy na viavy, na ny tanora na ny olon-dehibe izay nagnandefa firarian-tsoa ho amin'ny tegnanay tamin'ny fahatongavan'ny taom-baovao zao. Miala tsiny tompoko raha tsy navaly azy jiaby jiaby regny, na le tamin'ny alalan'ny publication zegny tamin'ny facebook, na tamin'ny alalan'ny message privé tamin'ny facebook, na tamin'ny alalan'ny sms tan-telephone. Isaoragna ndre fa mana-namagna, namagna tia sakaiza, namagna tegna namana managna andre. Zay tsy mahavaly jiaby igny fô Zagnahary hamaly ny tsara zay nataonandre. Fô zay koa miarahaba andre jiaby tratry ny taom-baovao 2017, enga anie hitombo hariagna, hitombo fanagnana, hitombo fahendregna, hitombo fagnahy ary handroso ny asa zay atao ary ho lalin-tsaigny ka hikaroko ny tsara ho amin'ny tegnan'ny tsiaraikaraiky, ho amin'ny ankohonana, ho amin'ny fianakaviana, ho amin'ny fiarahamoniny ary ho an'ny firenena, eny fa ho an'izao tontolo izao. Ny hafatra avy amin'ny tegnako manokana dia mirary ka dia mirary zaho ity taom-baovao 2017 ity araka ny efa nambara takeny hitondra tsara mitondra antsika amin'ny tsara ary indesintsika amin'ny tsaratsara kokoa mba ho tombotsoan'ny tsiaraikaraiky, ho tombotsoan'ny namana, fianakaviana ary ho tombotsoan'ny firenena. Mirary ka dia mirary ho an'izay zatra misoloky, manombo teniky na mandainga na mavandy, Ho an'izay tia mitsikotsiko ny sasany tsy amin'antony na dia amin'antony aza. Ho an'izay magnala baraka ny sasany, ho an'izay magnala baraka ny tegnany manokana amin'ny alalan'ny raha isan-karazany mety hisehoany, ao ny sasany magnala baraka ny sasany amin'ny alalan'ny famoahana secret, ao ny sasany alagna baraka amin'ny alalan'ny sary, sary namboarina, zegny hoe photo montage, hoe trucage ny marimarina kokoa, ao ny sasany magnala baraka ny amin'ny sasany amin'ny sary tsy tsy mitafy, eo ihany koa Ho an'ny sasany, izay azo lazaigny fa hafahafa, izay magnala baraka ny tegnany amin'ny alalan'ny sary tsy misikina na hoe tsy maotina, ho an'ilay magnano sary amin'ny silipo, soutien, sy ny sisa tsy haiko. Enga anie mba hiova ho amin'ny tsaratsara kokoa. Tambazotran-tserasera Facebook, maro ny zavatra hita ato. Eo ny tsara, eo ny ratsy, akao ny mampimoehy, akao ny mampalahelo, akao ny mavasira, ny mampahignigny, ny mahagaga, ny mahatalanjono, ny mahafinaritry. Mifangaro aby jiaby zegny. Karaha fiainagna ka ny izy ato. Nofim-pôza. Fa nefa tsy efaka koa taolany ndraiky nofiny ny tsara sy ny ratsy. Kanefa. Misy ny haratsiagna minia atao ho an'izay minia magnala baraka ny sasany na magnala baraka ny tegnany tsindriagna manokana, enga anie mba hiôva izy amin'ity taogno ity. Tadidio ary tsarôva Fa raha anao no nagnala baraka olo araiky ka nagnandefa sarin'olo tsy misikiny tamin'ny publication na tamin'ny olo hafa de anao aminahy manokana anao no tegna tsy nanjary, anao ny olo afa-baraka voalohany, anao ny olo tsisy fagnahy voalohany aminahy manokana. Na sarin-dalahy izy io na sarim-biavy, aminahy manokana anao ny olo voalohany tsisy fagnahy satria sagnatria akory tsy biby le sary nalefanao fa olombelogno karaha anao koa ary mitafy nofo aman-drà mahalala mengatra karaha anao koa. Ho an'izay mpamitapitaka moa fa tsy asiagna koragna lava eky fa enga anie hiôva izy fa anao namian-jagnahary hery afahanao miasa, mikaroko ny hagnatsara ny fiaignananao fa tsy amin'ny alalan'ny fitaka ka hampalahelo ny sasany ka hikatramo no indesinao hampivoatra ny fiaignananao fa enga anie mba ho lala-mahitsy arahinao hitondra fivoaragna sy soa ho anao ary ankasitrahan'Andriamanitra. Tsy ataoko lava ny koragna fa fiarahabagna sady firariantsoa ho an'ny tsiraikaraiky izy ty. Mirary antsika vita fety sambatra ho an'izay mbola magnano fety fa nefa vita. Ary mankahery ho an'izay lavitry ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny, indrindra antsika agny ampitan-dranomasina izay mandranto fianaragna sy mandranto fitadiavagna. De mahereza, aza kivy fa ny fety môra foronigny fa ny faty ny zavatra saro-dazaigny. Ka rehefa tônga aty an-tanindrazagna ndre dia afaka mamorogno fety, magnano eraka ny tokony ho vita araka ny ampelan-tagnana, araka ny le tiagna agnanaovagna azy. Fa ny fitadiavana ny zava-dehibe ataova, ny fianaragna ny zava-dehibe ataova aloha fa ny fety azo foronina. Ho an'izay mbola magnano fety moa mazotoa ho zahay hoe mankasitraka mankateligny atsika jiaby tsaraikaraiky isam-batan'olo. Misaotra Zagnahary atsika mbola salama ary mbola afaka nikoragna teto niany ty. Mankasitraka tompokolahy, mankateligny tompoko vavy. Misaotra tompoko.